Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Manolotra ny ara-bafinaritra ho anao manaraka ny lokeur et la voix de Madagascar amin'izao fotoana izao. Tsy mbola manana politika mpampandrosoa ny Madagascar ankehitriny raha nambaran'ny ministry ny toekarena ny General Ravelation Herlanto. Politika vonjimaika no nampiasaina nanomboka tamin'ny krizy. Efa eo ampandrafetana ny politika mpampandrosoana ny ministeran'ny toekarena sy ny primature ankehitriny ka hiverina ho tontosa mialohan'ny faran'ny taona izany. Alaintsika ny fanazavan'ny ministry ny toekarena. Fantatsika fa ny plan de développement tika de tapitra niaraka tamin'ny mafy tamin'ny taona reto. Nandritra ny dimy taona ny krizy antsika tsy nanana plan de développement mazava loatra fa tao anatin'izay fotoana izay a raha tsy nanana atsika ny fotoana malagasy zany satria tsy misy any koa fandraisantsika tamin'ny mambatsikola dia tsy misy antsika plan national en terme de planification zany. Fa na zany na tsy zany misy any fiaraha-miasa amin'ny mpamatsibola any fanomezana azy ireo ny activité prioritaire fantatra izy ireo satria tsika miara-miasa ohatra amin'ny mpamatsibola mazatra zay mafantatra fa misy acte d'activité zay fiarahantsika miasa amin'ny mazatra. Na zany na tsy any koa nefa isika manana politika ekonomika zay efa disponible efa olona vizivity zay natao hoe politika ekonomika de zay zavatra tsy maintsy ho ataon'ny fanjakana ao amin'ny resaka ekonomika ny grande orientation ekonomika ny resaka condition de réussite ny ekonomie fa ny plan national zany amin'ny plan azy a de efa planifié dans les 5 années qui anatin'ny dimy taona le PND. Io PND io zany no ataontsika amin'izao fotoana izao. Marina ny tenao miandry any tokoa ny mpamatsibola satria ny PND zany ny mitroduire ny PGE tika en terme de planification ny produire ny politique économique tika en terme de planification. De PND volazanao io zany no natomboka efa manao anazy tsika efa ao anatin'ny fanaovana azy tsika anatin' izao. Ny famolavolana azy moa zany dia misy ny comité de pilotage ahitana ny ministère rehetrarehetra amin'ny ankapobeny zay manana politique sectorielle dia efa samy manao efa ao anatiny mihitsy izao ary io miasa voalohany natomboka atsika raha vo voatendry ny gouvernement raha voatendry ny ministre tamin'ny mois d'avril dia ny conseil ny communication voalohany anisan'ny voalohany nangatako tamin'ny fotoana fanjakana hoe ekeny fanjakana hoe fa izahay no anao finance de développement satria ilaino zavatra io zany anisan'ny communication voalohany nangatana ao anatiny atsika. De misy any koa comité zay ahitantsika ny secteur privé ny ataoko hoe ny sotena ny sotenanareo mazava loatra mamolavola le ataoko hoe ny orientation any koa dia misy phase maromaro moa ny plan national isika zao zany de ho anatina fazina diagnostika sy ny état de lieu atsika zao efa vita zany zay vita ny état de lieu vita ny diagnostika efa anomboka atsika manao ny imerinazatsika le tsapy mananaka dia hiditra amin'ny asa stratégique de efa napetraka dia mazava loatra ny famarana anazy de misy validation technique zay iarahna amin'ny tombona ndraikitra teknisianna nanao azy de misy mazava loatra ihany koa ny validation politique fa efa manomboka ny fakana hevitra nao faritra efa nanomboka ny fanakana hevitra tefa toerana dia tsy hoe zao tsika vo manao ny plan national fa efa mpanaovana azy atsika ary ny fanaovana plan national tsy vita anatin'ny roavolana anatin'ny roavolana satria ma plan national na zay a sarotra manao azy ary mila volana vitsivitsy. Ny fepotoana nomenay ny fotoana fanjakana fobe dia mba iezana ny plan national tsika vita ao anatin'ny ty 2014 ty mba 2015 zany izy efa manana atsika ny plan national. Telo isanjato kosa ny fitombon'ny arikarena fahobe verina ho tratrarina amin'ity taona 2024 sy roa arivo ity. Ireo sehatry ny fitrandrahana rena kibon'ny tany ny fitaterana ary ny fizahan-tany ny tena iankinan'izany.